Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alatsinainy faha 17 ny volana jolay 2023 amin'ny ora maraina hatramin'ny talata faha 18 ny volana jolay 2023 amin'ny ora maraina. Foana ny filazana mahakasika ny alin-drano fa na izany ara dia entanina hatrany isika rehetra mpampiasa ny ranomasina amin'ny morontsiraka afovoany atsinanana sy atsimo atsinanan'ny nosy iny mba hitandrina satria dia mbola misy hatrany aloha ny alin-drano avy aty atsimo. Ho an'ny morontsiraka atsinanana tanjona boba omby hatrany amin'ny tanjona angotsy Anorana mahalana ny andro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray manakaiky an'i Cap d'Ambre. An'Onjabe ny ranomasina, avy ny onja 1,5 ka hatramin'ny 2,3 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, anorana miatoato ny andro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, avy ny onja, 1,5 ka hatramin'ny 2,5 metatra. Manoro hatrany Taolagnaro, anorana malefaka any avaratr'i Manakara, ho maina kosa any Ankafa. Ho avy atsinanana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho sivy ka hatrany 19 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina avy ny onja manodidina ny 1,3 ka hatramin'ny 2,4 metatra. Taolagnaro hatrany Tanjona Vohimena Andrahona mitsitokotokona hibaliaka ny masoandro. Ho avy avaratra amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho sivy ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina avy ny onja 1,3 ka hatramin'ny 2,1 metatra. Morontsiraka andrefana tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Andrahona mitsitokotokona hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 19 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina avy ny onja 1,2 ka hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray manakaiky an'i Morombe. Adin'ny mpanonja ny ranomasina avon'ny onja aotra faingo enina ka hatramin'ny iray faingo iray metatra. Tanjona vilanandro hatrany Analalava hibaliaka ny masoandro ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 19 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina avon'ny onja aotra faingo dimy ka hatramin'ny iray faingo roa metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona boba omby andrahona ny tsokotokona hibaliaka ny masoandro. Hiovaova ny fitsokin-drivotra any amin'ny faritra ampovoany ka ho sivy ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hitoetra ho avy atsimo atsinanana kosa manakaiky ny tanjona boba omby ka ho 28 ka hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Ho toy ny ranomasina amin'ny ankapobeny, adin'ny mpanonja manakaiky ny tanjona boba omby avon'ny onja aotra faingo telo ka hatramin'ny iray metatra.